Lalao ko izy pneumonia. Mety azonao loka goavana be. Raha te handray anjara amin'lalao ianao dia safidio valy marina amin'ity fanontaniana ity. Inona avy ny torohevitra hisorohana amin'ny pneumonia eo amin'ny zaza? 3A nondreny ihany no omena ny zaza hatramin'ny fahenim-bolana. 3B vitaina alohan'ny herintaona ny andiam-baksiny 5. 3C sasana matetika amin'ny savony ny tanana ary alavirina ny setroka ny zaza. 3D ny valiny rehetra voalaza. Alefa aso SMS ny valiteninao, ohatra 3A na 3B na 3C na 3D. Any amin'ny 032-32-00-227 na 033-04-185-98 na 034-43-124-82. Izy fisariana roa ambin'ny folo novambra folo sy roa arivo andro iraisam-pirenena hiadiana amin'ny pneumonia. Toerin'ny pneumonia arovin'ny zaza.